Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray matoritory ny Malagasy vokatry ny toe-draharaham-pirenena. Araka ny fijery ny fikambanana Borev Malagasy na ny Borem izany. Mila tairina ary tohanana araka izany ny Malagasy mba hihoatra eo amin'ny fiainana. Misy araka izany ny paikady entin'ny Borem ahafahana tonga amin'izay tanjona izay. Andeha ary ho arahintsika indrindra ny torohevitra avy amin'i Andriamatoa Ramiandrasoa Fernand, filohan'ny Borev Malgache na ny Borem. Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Borem zany ohatran'ny hoe entité anankiray hanaitra ny isam-batan'olona izay mety ho tairina. Ny omby indray matory tsy indray mifoha. Ka izay kely mifoha eo na be mifoha eo zany no zarain'ny Borem ny fahaiza-manao e! Ka rehefa resy lahatra ireo olona ireo dia afaka hiara-dia hizotra amin'izany hoe fahafahana ara-bola, ara-tsaina, Hatreo ihany angamba ny anjaran'ny Borem fa ny vatana sy ny fanahy hafa indray no manao azy. Ny sehatra rehetra izay ananan'ny Borem, izay ananan'ny isam-batan'olona hevitra heveriny fa hanampy azy eo amin'ny fari-piainany, hampandroso azy amin'ny fiainany, hanala azy ao fahantrana dia azon'ny Borem idirana daholo. Tsy Borem tsy manao hoe aa tsy hanampy ny olona manao ramanonaka izahay. Na hoe ah tsy hanampy ny olona hanangana concessionnaire automobile izahay. Fa rehefa ohatra nanaraka an'ilay formation, fanabeazana, nomen'i Borem izy ka resy lahatra sy manaiky an'izay dia anjara dia miara-dia amin'i Borem izy, omen'i Borem expert. Hanao ny étude de faisabilité ny projet a! Miasa daholo izany ao a, ireny technique d'étude, d'analyse de projet ireny. Dia rehefa ohatra ka voaka ilay résultat d'analyse dia ho hita eo hoe inona ny force mivoaka, faiblesse sa vraiment de force positive. Dia raha positive ilay izy dia Tediavin'i Borem ny volany. Tsisy lalam-bola any ivelany hamatsiana an'izay tetikasa izay. Fa hisy lalam-bola any ivelany hamatsiana an'izay tetikasa izay. Inona no tiana ho ambara? Aoka tsika tsy hieritreritra hoe tonga dia efa misy vola be ambata ao an, dia tonga dia iny fa fa kosa noho ny fifampikasokasohana sy ny fitiavan'ny namana an'i Madagasikara, noho ny réseau sy ny relation misy na amina Malagasy na amina vahiny any ampitan-dranomasina, eny fa na eto Madagasikara aza, Dia ireo nifanome tanana hoe avoahy andao tediavina ity vola ho an'ny Borem ity ho an'ity projet ity. Ary izay mino fa vita izany.